Chanel, au premier étage, centre commercial Saint-Thilo à Missat. Klasy tokovavy anterina ny araba ho antsika rehetra izay nanaraka ny fampalambavao teo ary manasa antsika rehetra anaraka ny fandarana l'invité du jour hatramin'ny farany ho amin'ny tia araka misy alina ity araka ny nampifantarina antsika nampanantenana antsika ihany koa hovahintsika ho amin'ny ity alina ity pasteur Barty Rakotovao izy moa dia mpandalina asipikaroka ny marina momba ny baiboly ho fampandrosoana ny ara-panahy ny sosialy ary ny toekarena miarabanao ampitiavana pasteur marasanao ihany koa androso anaty efitrano miarabanao ampitiavana pasteur Barty Rakotovao ary misotranao nanaiky nasainy ny fandarana l'invité du jour indray ho amin'ny tia alla ity veriky amiko fa mbola tsy tara ho amin'ity herinandro ity ny miarabanao nahatratra ny taona vaovao roa amby roapolo sy roa arivo satria izay moa sika vao mifankahita ary maniry ny sosiny tsara indrindra ho anao sy ny ankohonanao ary tratra soa indray eto amin'ny fandarana topoka ya miaraba Gasikara fa miaraba ny mpijery rehetra eto amin'ny Real TV Madagasikara ary manantitra ny fiarabana ny tratrany taona ihany koa satria mbola ao anatin'ny asaramanitra tanteraka tsika zao raha amin'izao volana janoary zao mino fa mbola tsy tara ihany koa ny fiarabana ao atsika tsakaiky avy mankasitraka Gasikara ny amin'ny fanasana amin'ity fandarana androany ity makasitraka indrindra tompoko asaina mpitiavantsika rehetra anaraka nahitra amin'ny farany amin'ity ala ity ianao izay meno anay amin'ny alalan'ny japeo ny Real 94 FM anaovana araba manokana isika rehetra any amin'ny tany lavitra rehetra malaka ny fandarana isanandro dimy miarabantsika any amin'ny faritany izay mijery amin'ny alalan'ny page Facebook isika any ampitan-dranomasina dia tolorana an'izay araba izay avokoa zany natrany izy nefa dia mbola tsy adino hatrany ny manetana atsika mparaitan-drazana mba anao an'itony arivavaorana ny masaka itony naiza toerana izay misy atsika aza dino mampiasa ny gel hydroalcoolique izay mba ahafahanao zany miaro ao anatin'ilay ataontsika hoe geste barrière moa izany malasa tanana amin'ny savony sy ny zavatra maro samihafa izay efa napetraka dia andao ho atsaitsika izay ho fiarovantsika ny aitsika ny fahasalamatsika sy ny ankohonantsika izay ny tsetrarehetra tsiaritra kely pasteur Barty Rakotovao fa ary sitraka ao aloha isan'ny fomba mazatra moa zany izay fanao ngamba ny atsara ihany ny afantaran'ny olona anao hoe izay vahiniko amin'ny ity altiny any tony mantsy somary taitra kely tenako satria efa vahiniko teto ianao ary tamin'izay fotoan'izay dia tale général ny fivondrona amben'ny tantsa androany nefa dia gaga ay pasteur ka ity Barty Rakotovao ity ka tsara ihany afantaran'olona anao ianao dia efa anisan'ny ataontsika hoe nisehatra tamin'ny zavatra maro zany teto amin'ny firenena ny ohatra vitsivitsy ngamba ny mba tsara afantaran'ny olona anao araka nambarako teo zany dia tale général ny fivondrona amben'ny tantsa ianao zay afantaran'ny maro anao fa akoatran'izay dia efa niasa teo anivon'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra pasteur Barty Rakotovao ary nahatra hatrany amin'ny 20 taona tany mihitsy no nisehatra tamin'izay atao hoe fampandrosoana tontolo ambanivohitra tamin'ny alalan'ireo ONG maro sy ny projet programme maromaro andray ohatra ngamba antsika nisy an'ireny hoe ONG Idéal ny PSDR ny CRC ny tranobe an'ny tantsa ny fivondrona be an'ny tantsa malagasy izay nresantsika farany teo fa araka nambarako teo dia pasteur ihany koa ianao raha ny fahafantarako dia pasteur eo anivon'ny fiangonana pentecôtiste mitsambatra eto Madagasikara mba te antany ianao androany hoe marina ve zany pasteur eo anivon'izay pentecôtiste mitambatra zany ianao Andriamatoa Barty Rakotovao misaotra betsaka Gasikara atao anatin'izay filazana ny momba zay ary tena marina ny ndrasanao fa atao anatin'ny fotoana
maro tokoa dia nisehatra teo anivon'ny tontolo ambanivohitra ary nikaroka ny ampandrosoana sy jerena ny ampandrosoana ny tontolo ambanivohitra no tena ny anarana ary nieritreretana fa mba handraisana anjara amin'ny fiainana na fandalovana eto amin'ity zao tontolo zao ity. Rehefa niaina tao nandritry ny fotoana lava dia nahita hoe hikaroka ny ampandroso ny tontolo ambanivohitra ny sosialy sy ny ara-ekônomika fa ahoantsika ny tsy ampandroso ny fiainana ara-panana hikaroka le ao aorianan'ity fantatsika mantsy fa fantatritsika rehetrarehetra na malagasy dia mahafantatra fa hoe fandalovana ny eto amin'ity zao tontolo zao ity tena fandalovana ity ary raha sokatra masina ka satsika ny eo amin'ny bokyny salamy dia hoe 70 taona na 20 taona niainantsika amin'ny maha-olombelona eto ambonin'ny tany raha tahina teza indrindra ozy izy noho izany no fanontaniana mipetraka amin'ny olona tsiraray avy ho amiko ho an'ny tsiraray avy dia mipetraka foana ny fanontaniana hoe nandalo teto tsika 70 na 20 taona inona ny vitan'le olona rehefa nandalo teto izy nanao inona situation anakoroa mantsy zavatra misy ny anankiray hoe nanao inona izy tamin'ny nandalo teto ary ny faharoa dia ny hoe afaka nanomana n'lay fiainana mandrakizay avy any ve izy satria raha miresaka ny atao hoe fiainana mandrakizay tsika ka apetrakitsika ny 70 sy ny 20 taona dia ozy zareo mpanao matematika hoe epsilon zany 70 na 20 taona zany raha oharina amin'ny infini zany hoe raha oharina amin'ny mandrakizay le 70 taona na 20 taona dia tena kely dia kely noho izany inona le tena ataon'ny olona teto amin'ny fandalovana teto amin'ity zao tontolo zao ity izay indrindra nahatonga rehefa hoe ametraka ny fiainana araky ny mission zay ampanaovin' Jesosy mba ho fampandrosoana ny firenena dia nandinika hoe mila mampandroso ny fiainana ara-panahy ary io ny antso nantsony Jesosy nantsony ilay Andriamanitra mba haninona hitoro ny filazantsara dia io fitoriana ny filazantsara io lay antso ny antsony Jesosy hitoro ny filazantsara zay no nahatonga nandeha nanao ny asa pastoral ny manahirana kely mantsy lasa ohatry ny azakazahana le asa pastoral lasa pasteur daholo zao olona rehetra zao tena mialatsiny ary misy aza milaza fa raha ty anankarena anao eto Madagasikara dia na manao politika na manao pasteur mitondra fivavahana ka androantsika raha miresaka amin'Andriamatompo Barty Rakoto Vao sao dia mba tsy fantatro tsy naomba ny tany amin'ny tantsasy ny programma tany dia aty misy ny sosy aty misy ny bizina dia zay ve no narisy lahatra anao anatin'le sa hoe tena mission marina raha tena mission ary inona zany ny antso nahatonga anao mba nisy fifoazam-panahy ve nisy anjely tonga ve sa tsy fantatro ao anatin'izay rehetrarehetra le izy araky ny fangasako teo dia hoe tena zavatra finiavana io tsy mitovy araky ny eritreritriny olona hoe amiko manokana tsy mitovy araky ny eritreritriny olona hoe fanangonam-bola ny asa fitokena filazantsara tena marina asa fandaniam-bola ny asa fitokena filazantsara zany hoe misy vola azonao dia tena laninao amin'ny asa fitoriana raha mijery ny tantarany zany ataontsika hoe Paul zany ianao anatin'ny baiboly izay nahavita ny asa missionnaire be dia be i Paul zany raha ny tantarany tena olona nianatra nanana ny maha izy azy teo amin'ny tany amamonina satria nianatra lalàna izy zay tao anatiny tokony fariseo fa rehefa converti izy nanolo tena hivavaka na nanolo tena anaraka an' Jesosy na rehefa lasa kristianina dia tena lasa izy nandeha nanao ny asa mission ary Saul Liverpool ve lay Saul Liverpool io nandeha nanao an'ilay mission ary tena hitanao hoe ny naza rehetrarehetra no natotony tao ka androany tena zany mihitsy ny mission ahoana ny anaparitahana ny filazantsara na ny finoana marina amin'ny piraitandraza inona no nanaitra anao na inona le antso ahoana ny avitaranao zava nahazo antso ianao sa ianao fotsiny mitapa-kevitra le hitory aranga raha ny manokana aloha io tena efatra amin'ny fahazazako no nisy an'io andao atao hoe finiavana andao atao hoe finiavana satria raha hitentsika hoe antso dia ohatrany miteny foana ny olona miteny hoe ianao ve zany na eno feo be avy any an-danitra ny teny hoe avy ianao fa atsoko lasa tsy zay mahatonga na miteny hoe aleo atao hoe finiavana fa ny antso mantsy dia miainga avy amin'ny entamavesatra misy entamavesatra ao rehefa mahita an'ireo rahalahy piraitan-drazana eritreretina fa mila famonjena dia miantsoantso hoe vonjeo izay lay fanahy dia mahatonga anao manetaita hoe ahoana reny mba hananako moyen afahako mitorina manavotra an'ireo oloreo hoe dia rehefa mandeha mitona ka mifampikaisaka amin'ny ilay Andriamanitra ianao dia
ozy jesosy hoe tonga ny fotoana ataovy amin'izay ary l'émission fataranao fa jesosy no miteny an'izay ty le ty le zavatra sako aminao za mivavaka za zao a miresaka aminazy zanako rehefa tena mifampiresaka amiko foana ny zanako ka miantso azy amin'ny telefônina de tonga de fantany hoe dady zay miantso zay dady zay miresaka amiko zay de tahaka zay koa io tsy sarotra aminao no raha i gasikara zao no miresaka amiko androany de sarotra aminao no miidentifie miteny hoe pasteur Barty zay miresaka amiko amin'ny telefônina zay fa za satria za efa mpiresaka amin'ny Jesosy isan'andro hatramin'ny fahazazako donc mora kely amiko miidentifie an'le feo ona pasteur Barty manahirana amin'izy mantsy mialatsiny fa mety hoe mahery le fiteniko tena ilakotsiny fa tsy ohatran'zay mahitoko sy andinindiny kely eo amin'ny baiboly ao lasa pasteur zay mba mahay miresaka sy mitoroteny de lasa pasteur kanefa atsika fantatra hoe misy ny fenitra zany toy ny hoe fianarana any amin'ny any amin'ny faculté na any amin'ny collège momba ny théologie zany ka ianao ve mba nianatra an'izay hoe théologie zay ka nahatonga anao lasa pasteur toko ya araka ny resahako teo zaza atao anatin'ny fiangonana pentecôtiste mitambatra ary nanao ny école biblique sy ny école pastorale tao amin'ny fiangonana zany hoe misy ny fiofanana misy ny fianarana natao tanteraka vo afaka manao pasteur tsy hoe nandeha teny de araka le teninao de nahita soratra masina anankiray ary io mihitsy no mila hojegatsika efa mikaroka any ato hoe fahamarinana ao anatin'ny baiboly satria misy zavatra tena efa mazava be fotoponona ao anatin'ny baiboly zay mila hoentitsika mila voizitsika zany ampianaritsika le famarina zay le antsoina hoe mila mitoro ny filazantsara ny makasika ny resaka andresanao teo makasika ny hoe ao anatin'ny fiangonana fiangonana pentecôtiste androany satria resaka anaram-piangonana iny androantsika tena tsy resaka ny makasika ny hoe anaram-piangonana mihitsy ny antony tiako mazavatsaka hoe lay makasika n'lay fikarohana nlay fandarana ina no marina ny tena horesantsika eto makasika ny resaka fiangonana sy ny fiainam-piangonana indray ny gasikara ny resaka dénomination horesantsika ny arina raha misy mety mifahalinana ao arina jerisykely raha misy ny fotoana fa tsy maintsy napetraka mantsy zay mba ahafantarako aloha hoe iza le olona miresaka amiko ohatrotriny ahoana le lalana nalohany satria averikano hoe tale généralna fivondrona be ny tatsaho any ahafantarana anao gaga be ary rehefa omen'ny ankizy ana hoe pasteur ozy izy no vahiny de Barty doji ay pasteur ka i Barty la côte votia ka io indrindra ary no idiratsika raha sitraka ao aloha andaotsika iverina any amin'ny fototra mihitsiny satria raha vao miresaka finoana fivavahana zany tsika de adevitra tsy mety vidy zany ianao nefa de ny safidy an'ity hoe ny marina hoe pikaroka mpandalina ny marina momba ny baiboly io ka izy io samy manana marina anao anatin'le izy fa androany ianao ny vahiniko mba te antany raha miresaka finoantsika de ao zany atao hoe misy olona inona ao misy zavatra inona ao ka androany raha finoana zany de Andriamanitra iza no veriny zany Barty raha kody vao pasteur androany fa Andriamanitra zany rehefa mivavaka zany ny olona de mivavaka amin'Andriamanitra ka ohatrany ahoana ny amaritanao an'le Andriamanitra mihitsy ny ary ya misaotra betsaka zay mihitsy no iangatsika satria rehefa mikasaka ny atao fivavahantsika de tena samy manany eritreriny tokoa ny olona ary ny tena olana de ity samy mieritreritra ny marina daholo reo olona reo ny tena izy nefa tsy misy marina be dehibe zany indrindra raha makasika ny fivavahana satria zavatra anankiray ihany io na marina na diso de rehefa miresaka ny atao fivavahantsika de nretrarehetra samy mahafantatra zany ny définition atao mivavaka de mifampikaisaka amin'Andriamanitra ny fanontaniana mipetraka de hoe iza le Andriamanitra na ahoana ny fahafantaran'le olona n'lay Andriamanitra zay ny fanontaniana mipetraka ary ity no entiko miainga foana gasikaka ary somary mampisy kely ny ataotsika hoe hésitation foana rehefa miresaka kely makasika ny atao hoe baiboly satria hatrany ampiandohany io de marina foana fa ny famitahany nanina mitahany devoly ny olombelona teto ambonin'ny tany ary de tenin'Andriamanitra raha namaky ny tantarany hevitsika ny fahalavony zao tontolo zao de tenin'Andriamanitra no noentiny devoly nandavy voalohany aneva io le tena mampatahotra ary eo mihitsy le olana
satria Injay mahay tenin'Andriamanitra mamaky zay. tenin'Andriamanitra daholo ny olona raha mamakytsika ny eo amin'ny Genesis toko faharoa izay zao ny afatr'Andriamanitra tamin'ny Adama. Zao ny afatr'Andriamanitra tamin'ny Adama. Zao apetrako eto amin'ity zao tontolo zao ty nareo eto amin'ny saha de azo hinananareo daholo ny azo rehetrarehetra eo amin'ny saha fa ny azo eo afovoan'ny saha ihany no aza hinananareo. Zay no afatr'Andriamanitra tamin'ny Adama. De rehefa andeha mitaka ny Eva i Satana de izay tenin'Andriamanitra zay ihany no nalainy devoly nanalay Satana. De zao ndray ny fomba nytenenany tamin'ny Eva anky tsy efa nataon'Andriamanitra hoe aza misy hinananareo ny azo rehetra eo amin'ny saha. Hitanao tenin'Andriamanitra fa amin'ny fomba fiteny moa zany matetika ny fomba firesahana anazy de le hoe diabolisena. Diabolisena ilay tenin'Andriamanitra zany hoe tenin'Andriamanitra io fa avadika de rehefa mandray an'iny tenin'Andriamanitra mivadika iny ny olona de very. Ary eo ny tena olana amin'ny famakian'ny olona amin'ny Baiboly. Raha ningana kely fotsiny tsika iresaka tsika mijery ale hoe ohatry ny ahoana le atao hoe Andriamanitra. Satria zay le anisan'le fanontaniana petraka voalohany teo de hoe zany Andriamanitra zany manana ny ataontsika hoe momba azy rehetra. Fa zao no ohatra ny raisiko gasikara. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ny fisainan'ny olombelona sy ny fisainan'Andriamanitra tena mifanalavitra be tahaka ny elanelan'ny lanitra sy ny tany zany elanelan' zany. De zao zavatra misy miezaky tsika olombelona manakatra n'io Andriamanitra io araka ny fisainantsika maha olombelona fa ny tena marina tsy mahatakatra n'io mihitsy. De tia ny ohatra fandraisako rehefa mampianatra an'izay elanelan'ny fahatakarana maha olombelona sy ny fahatakarana mahandriamanitra zay raha raisitsika hoe io misy elefanta be anankiray zay ny atao hoe biby mba nisan'ny ngeza indrindra eto ambonin'ny tany de ny biby ataontsika hoe farany kely indrindra eto ambonin'ny tany ny parasy. De raha ny taninao gasikara ny parasy hoe ohatry n'iny zany elefanta zany de tsy fantatra ny parasy zany tsy fantany afa-tsy hitany ihany. Raha apetraka ao anatin'ny ao anatin'ny volona elefanta ny parasy de volo mitsangatsangana ny afantariny an'izany elefanta zany. Raha apetraka ao any amin'ny tongotrany izy de le eo am'le misy an'le sabô be an'iny de ohatry ny taolana ny fahafantariny an'izany. Fa rehefa zay le fampianarana rehefa nakelezina ilay elefanta nakelezina hitovy habe amin'ilay parasy de hitan'ilay parasy amin'izay hoe ay ve ka ohatry zao zany elefanta zany. Ohatry zay koa io Andriamanitra io tamin'ny olombelona tsy nafantatra an'izany Andriamanitra zany ny olombelona fa tonga de finoana ny fototra tonga de finoana niezaka nanakatra ihany fa na ny zanak'Israely ary niezaka nanakatra n'ilay Andriamanitra fa tsy nety tonga teo amin'ny fahatakarana n'ilay Andriamanitra mihitsy fa niezaka nanaraka n'ilay fitsipika napetrany fotsiny. Zay zany no ezahana nanakarana n'ilay Andriamanitra nametraka n'ilay fitsipika hoe reto daholo ny atao fa zay ny ahafahanareo mifandray amiko. Fa tsy nety tena tafapetraka tao anatin'izany atao hoe fahalalana na fahatakarana n'Andriamanitra zany. Avy eo ilay Andriamanitra nidina ny tafonofo teto ambonin'ny tany de hitan'ny olona zay vao fantatra amin'izay hoe ay ve ka ohatry zao zany Andriamanitra zany. Tsy haiko azony gasikara lay maha-Andriamanitra mihitsy izany de miteny hoe izay no nahatonga antsika manomboka mahafantatra an'ilay Andriamanitra amin'izay ny ady hevitra ankeza be de ny hoe io le tonga nofo io teto ambonin'ny tany io ve tena Andriamanitra sa tsy izy. Zay zany ny fanontaniana mipetraka amin'ny olona. Ka horesantsika mihitsy ny fa mbola eo amin'le global mantsy no tiako resana satria tsika zany zao raha miresaka hoe Andriamanitra de be zany hoe be nefa nandalo teto pasteur Barty fa misy aza milaza fa io Andriamanitra ataontsika io tsy io le Andriamanitra tena izy fa le tena ampendohana ka le ohatsika tsy miresaka Baiboly de hoe Andriamanitra ny Israely de misy zany Andriamanitra ny Israely ve de misy ny Andriamanitra ny Malagasy de misy ny Andriamanitra ny Sinoa ve de ohatrohatry zany ka le Andriamanitra resahantsika ty raha jerena zany de ohatry ny ahoana mihitsiny le nampianarina tany am-piangonana aveo hoe le tsy hita maso le velona le ny amaritanao anazy zany ohatra ka azonao le atao hoe Andriamanitra tsy hoe zany mamaritra azy fa le fahamarinan'ny Baiboly. Ohatra meko ohatra tsika hoe ny tena Andriamanitra io de nisy isaky ny firenena
ary mbola veriko indray mandeha fa na ny teto Madagasikara nera mbola tsy tonga teto ara ny kristianisma dia efa nisy mivavaka teto Madagasikara efa nisy Andriamanitra teto Madagasikara me koa ohatra ianao misy an'izany ataontsika hoe Zanahary ny vavahan'ny malagasy Andriananahary ny vavahan'ny malagasy Andriananahary masina indrindra misy an'izany ny vavahan'ny malagasy teto ary io fivavahana nataon'ny olona rehetrarehetra io samy nandeha araka ilay fanakarany azy satria mbola tsy hita ilay hoe ohatry ny ahoana ilay Andriamanitra fantatry ny olona araka ny finoany fotsiny fa misy zany Andriamanitra zany zay maha olombelona ny olombelona satria ny olombelona dia noariana hivavaka noariana hifandray amin'Andriamanitra dia io fifandraisany amin'Andriamanitra io io fifandraisany amin'Andriamanitra io no natiora ny olombelona le mamitenenao amin'ny Genesis hoe hitovy amin'Andriamanitra izy misy lien zany ny olombelona sy ilay Andriamanitra dia raha mijery sika ny firenena tsirairay avy dia samy nanana daholo fa ny eo tsika no manakatra hoe inona no mahasamihafa n'ireo Andriamanitra ny tompon'ireo rehetrarehetra eo satria samy miteny marina daholo fa raha mandray tsika ny Andriamanitra ny Israely dia ny Andriamanitra ny Israely dia ilay Andriamanitra hatrizay ka ho mandrakizay ilay fiandohana fiafarana voalohany sy farany ilay Andriamanitra tsy misy mpandimby ilay tompony tompo mpanjaka amin'ny mpanjaka Andriamanitra mahery zany rehetrarehetra zany ilay Andriamanitra ilay andrian'ny fiadanana rainy mandrakizay ilay mahay ny zavatra rehetra tompo ny zavatra rehetra manerana zany rehetrarehetra zany ilay maha-Andriamanitra ary fantatry ny rehetrarehetra rehefa miresaka amin'ilay maha-Andriamanitra tsika hoe ohatr'izany ilay natiora maha-Andriamanitra tsy mitovy ilay hoe natiora maha-Andriamanitra sy ilay izy amin'ny maha-Andriamanitra azy fa lay natiora maha-Andriamanitra zao zay rehetrarehetra Andriamanitra dia fitiavana zao mantsy ny olana amintsika indraindray gasikara tsika olombelona rehefa miresaka an'Andriamanitra dia le tiatsika indraisana anazy ihany ny andraisana azy ohatra misy olona zao Andriamanitra fitiavana any azy ny tiany amin'io Andriamanitra fitiavana io tsy manarany amin'ny elo zany mihitsy io zay aminy andraisany azy fa izy tsy nandray hoe io Andriamanitra io ane ka mamalony io dia mamalony mpanoty tsy misy voary akaikin'izany Andriamanitra zany ohatry Lucifer Lucifer ny voary akaiky indrindra n'izany Andriamanitra zany fa miditra tao anatina fahadison'indray mandeha dia very mandrakizay fa misy olona tena tsy tia lala zany fa ny anay le Andriamanitra anay Andriamanitra fitiavana dia iny Andriamanitra fitiavana foana ka namanota ary izy namenao natao fahotana ary izy dia tsy tia lala izy fa le Andriamanitra fitiavana any azy fa misy karakteristika na natiora be dia be io Andriamanitra io natiora n'io Andriamanitra io no mijery hoe marina ve ilay Andriamanitra tompon'le olona sa tsy marina dia ho an'ny Jiosy ho an'ny Israely dia io Andriamanitra io anankiray tsy misy fanampiny tsisy mpandimby tsy misy ariana misolo azy fa Andriamanitra hatramin'ny voalohany izy ary mandrakizay fa amin'ny Andriamanitra mahay zavatra rehetra azy dia afaka manao zay mety amin'izy meko ohatra fotsiny niseho tamin'ny Mosesy izy dia tamin'ny alalan'ireo memorehatra afo nisehoany tarika ny zanak'Israely izy tamin'ny alalan'ny rahona nitarihany an'izay fa Andriamanitra foana iny niseho tamin'ny nitarika anazy tamin'ny alina izy andry afo nitarihany azy misy fotoana izy miseho amina raha ataontsika hoe ray aman-dreniny Samsona ohatra zao tamin'ny alalan'ny anjely no sehoany zany hoe arak'izay tiany io isehoana fa izy anankiray tsy miova fa misy indray mantsy ny olona mieritreritra hoe misy Andriamanitra be dia be any ary io nidirantsika amin'ilay resaka finoana rehefa avy eo ka zay misy nidirana ao anatin'ilay finoana fa nitiako tenenina fotsiny hoe raha ianao nefa no mahita an'ilay izy ve raha ihany ve le Andriamanitra any manko ny zay le fantaniko teo mantsy hoe Andriamanitra ny Israely Andriamanitra ny Malagasy Andriamanitra ny Frantsay sa raha ihany le izy arak'le olona ny tena marina raha mianatra ny fotom-pampianaran'ny Baiboly tsika dia raha ihany no Andriamanitra misy fa miankina amin'ilay olona amin'izay io zay le finoana satria ilay olona no mieritreritra rehefa avy eo hoe raha ohatra ka ilay Andriamanitry ny Israely ihany no ilay Andriamanitra ny tompon'ny Malagasy teto dia raha ihany zany mazava ho azy ny principan'ilay Andriamanitra tany amin'ny Israely ny principan'ilay Andriamanitra Malagasy mitovy amin'ny principan'ilay Andriamanitry ny Egyptianina ohatra mitovy amin'ilay Andriamanitra ny Frantsay
tokony mitovy io raha ny tokony io satria ilay Andriamanitra nahary an'izao tontolo zao fa itsika le olona manompo an'ilay Andriamanitra no zay ve zay ny fanontaniana me koa ohatra tsika me koa ohatra nao anaty baiboly raha gasikara dia zao foana ny zava-misy amin'ny olombelona ny olombelona afaka mamoron'Andriamanitra baiboly no miteny zany amin'ny olombelona raha ohatra zao tsika mijery ny tantaran'ny zanak'Israely dia ny tantaran'ny zanak'Israely miteny hoe tany ampiantohana be ny zanak'Israely rehefa nantenaka ny didy folo tany amin'ny tendrombohitra Sinay Mosesy dia ela be naharitra 7 andro izy ny tany dia ozy izy ny zanak'Israely tamin'ny rahalahan'ny Mosesy hoe anaovy Andriamanitra zay taradalana anay tanao ny olombelona zany mieritreritra fa afaka manao Andriamanitra izy iny le tompony io le mila tena tandremantsika satria zay no maha olombelona ny olombelona dia efa voary iankina amin'Andriamanitra iankina amina hery mihoatra noho izay raha raitsika fotsiny zao am'izao tsika miteny zao moa mety betsaka no miteny hoe za tsy manompo Andriamanitra afa-tsy anankiray zany kanefa rehefa tena jereno izy ozy izy baiboly hoe mikibony no Andriamaniny ohatra dia raha nikibony no Andriamaniny satria manino manompo an'ilay kibony izy zany hoe izy zavatra tompona zany no sokajiana ho Andriamanitra no lasa Andriamanitra le olona amin'ny maha olombelona zay fa nitiko tenena ohatrany hoe satria anao resaka Mosesy teo zany fantatrao nge fa noho ny zavatra nataon'ny zanak'Israely nanao sary sikotra volamena sy ny akohaka teo dia namoaka n'ilay didy folo tena mohitra amin'izay izy fa misy miresaka aza manan'Andriamanitra kafa afatra zao ihany zany hoe manaiky ve zany le Andriamanitra fa misy Andriamanitra hafa akoatra anazy ve zany ka zay mampatonga l'izy mantsy hoe izy Andriamanitra tsy manaiky an'izay fa mandefa mesazy amin'ny olombelona izy miteny hoe izy Andriamanitra zao ny teniny ao amin'ny Isaia tsy misy vatolampy zany izy tsy hitako zany ary tsy misy Andriamanitra afa-tsy za fa amin'ny maha olombelona ilay finoana maha olombelona no mamorona n'ilay fisian'Andriamanitra dia iny finoana foronona amin'ny fisian'Andriamanitra iny no mahatonga an'Andriamanitra miteny hoe aza manao an'io nareo fa zany ny anisan'ny zavatra mahasaro-piaro indrindra an'Andriamanitra izay manao zavatra tao entina ampilaharina amin'izay zay zany ny zavatra tena tsy mety amin'io Andriamanitra io satria Andriamanitra mahay zavatra rehetra izy zany hoe feno ao amin'ilay atao hoe fafenonony ny rehetrarehetra kanefa ny olombelona mbola mahavita manao zavatra topoina mihoatra noho izay ihany izay le nahatonga azy miteny hoe aza manao an'izay ka andao ary resantsika ary le finoana ary satria raha miresaka finoana mantsy tsika l'izy moa tsy haiko tsony fa disy le fiteny ina finoana reo dia zay protestant zay katolika asa zay ve le finoana sa hoe inona finoana reo dia mihina an'Andriamanitra kristianina ve zany nareo boudista tsy fantatro arakaraka le sokajany zay raha miresaka finoantsika inona ny marina oentiny zany pasteur Balty rakoto foana rehefa miresaka finoantsika marina fa eo zay resaka kakazana antoko-pivavahana zay na lay anarana antoko-pivavahana fa ny tena marina rehefa miresaka finoantsika dia lay finoana no morona makany amin'ilay anarana antoko-pivavahana rehefa avy eo azonao zavaina kely soary raha idirantsika lalindalina kely izy dia hoe ny tena marina misy karazana finoana anankidimy eto ambonin'ny tany reo finoana anankidimy reo dia misy ny finoana ohatra hoe ny ateista zao sokajiana ho finoana anankiray satria ireo olo ireo mieritreritra fa tsy misy zany Andriamanitra zany zay zany no finoany tanao na tsy mino an'Andriamanitra ary izy zay mihitsy ho finoany le tsy mino iny mihitsy ho finoany zany hoe sokajiny ireo karazana olo ireo fa olona anankiray finoana anankiray zany tsy finoanan'Andriamanitra zany misy ny olona mieritreritra amin'ny finoana ohatra hoe finoana agnostika zay mieritreritra lay olombelona na lay antokon'olona fa mieritreritra fa zany Andriamanitra zany dia tena sarom-patariny zany sarotra manakatra zany Andriamanitra zany noho izany miaina fotsiny ohatry ny fiainana fotsiny rehetrarehetra tsika dia zay ataon'izany Andriamanitra any ataon'izany Andriamanitra zany any zany hoe fantany ihany ny fisiny misy ilay Andriamanitra fa sangizy tsy manompo an'le tsy manompo izy tsy manao nin'inona izy dia mandeha hoany fotsiny any izy dia ireo ndray olona tena misy vondron'olona koa miaina amin'izay ny finoana misy ny finoana fahatelo dia le finoana hoe pantéiste ny finoana pantéiste io ndray dia ireo olona mieritreritra fa Andriamanitra dia ao amin'ny natiora zany hoe ao anatin'ny natiora izy hoe rehefa mitsoka io rivotra io dia ao anatin'izay natiora zay ny misy an'Andriamanitra
mandeha ny ororotany ao anatin'izay natiora zay, mandeha ny kitana sy ny volana ao anatin'izany ny misy an'Andriamanitra lay fipetrahany hoe raha ohatra zao ny filahitry ny kitana sy ny volana de zao ny fiasan'ireo kitana sy volan'ireo amin'ny fiainan'ity olona ity. Zay ny olona mino an'ireny ray lay finoana antsointsika hoe finoana panthéiste. Ohatran'ireny hoe horoscope sy ny tariny reny ohatrohatr'ireny mihitsy tena le olona le hoe manaraka an'ireny hoe rehefa mitodika makariny ihany de ohatrohatr'zao de misy force miainga ao anatin'io aminy ino no Andriamanitra reny ray tena finoana anankiray mihitsy. Fa misy ndray ny olona ndray mino koa izy fa Andriamanitra de personne ihany, personne Andriamanitra fa maro, zany hoe ny atao hoe maro de mihoatra indray le antsoiny hoe le finoana antsoiny hoe polythéiste, zany hoe manaiky izy fa misy Andriamanitra ary personne ny Andriamanitra fa polythéiste izy, zany hoe mihoatra ny ray aminy no Andriamanitra. De misy ndray koa ny mino fa monothéiste izy, misy mino fa anankiray ihany ny Andriamanitra, de io le finoana hoe monothéiste, manaiky izy fa misy ny Andriamanitra fa ray ihany. Io no somary sarotsarotra kely ho an'ny finoana kristianina satria ny tena marina tany am-piandohana raha miresaka ny finoana monothéiste tsika, ary zay mihitsy ny anisan'ny resahantsika betsaka rehefa makasaka ny atao hoe fahamarinana de ilay fahamarinan'ilay finoana satria io fototra ny zavatra rehetra ingan'ny fivavahana io finoana io. Raha miresaka tsika ny finoana monothéiste ohatra de telo ihany manana finoana monothéiste, de misy ny finoana judaïsme, misy ny finoana musulman na ny slamo ozy tsika, ary misy ny finoana kristianina na ny kristianisme. Misy finoana kristianina monothéiste, de misy indray nefa kristianina miteny izy fa monothéiste izy, fa rehefa tena jerenao le finoany tsy monothéiste izy fa polythéiste, satria mieritreritra izy ary rehefa saininao fa rehefa tena idiranao le finoany de fantatrao fa misy Andriamanitra maro aminy. Afaka mamehy ohatra zany meko ohatra anao andao ataotsika iresaka dithéiste ohatra tsika, iresaka dithéiste tsika, raha miresaka zany tsika hoe misy ny Andriamanitra ray de misy ny Andriamanitra zanaka. Raha angle monothéiste ny jerenan'io angle monothéiste lay fotom-pampianarana monothéiste de amin'ny monothéiste ilay ray égale zanaka. Tsy miresaka diso marina tsika gasikara, tsy miresaka hoe diso zany na marina zany fa angle fotsiny nijerentsika azy. Fa raha angle polythéiste nijerenan'io de tonga de hoe ray différent zanaka, zay fotsiny. Ray Andriamanitra ray, zanaka Andriamanitra ray hafa faharoa ndray, Andriamanitra anankiray faharoa iny. Ahoana le hoe Andriamanitra telo zay iray ohatr'zany. Oui. De lasa mikorotana very kely ao anatin'le zavatra. Azavaiko kely aminao ny tantaran'ilay Andriamanitra telo zay iray. Zay le niteneniko teo hoe tany am-piandohana monothéiste ny kristianisme na ny fiangonana kristianina tany am-piandohana, satria rehefa tonga teto Kristy niainga avy amin'ny judaïsme io de nikisaka ny fiangonan'ny apôstôly de monothéiste io satria monothéiste ny fiangonana judaïsme. Fa rehefa nandeha ny tantara de lasa ny fangaro io finoana polythéiste sy ny finoana monothéiste io, lasa nisy fifangaroana. De ny olona manaiky, ary zay mihitsy le resantsika eto androany, ny olona ane manaiky raha vao miresaka zao tsika polythéiste sy monothéiste de misy olona be any an-trano teo monothéiste satria fatany fa monothéiste lay fahamarinana. Fa rehefa resahanao amin'izay izy de polythéiste izy. Rehefa tena jerenao ny finoana, zay matsy le finoana, rehefa tena jerenao le finoany polythéiste izy. Satria maninona ny tenenao hoe polythéiste izy? Polythéiste izy satria ny ray aminy différent amin'ny zanaka ary différent amin'ny fanahy masina. Fa raha angle monothéiste ary androany tena zay mihitsy lay hojerena sy hovo izy ray, satria izay lay fotom-pampianaran'ny baiboly. Hoe raha mianatra tsika ny atao hoe fotom-pampianaran'ny baiboly sy ny fotom-pinoan'ny baiboly, raha baiboly ny resahana de ny fotom-pampianarana sy ny fotom-pinoan'ny baiboly de mirona sy miorona ao anatin'ny atao hoe fotom-pinoana monothéiste. Zany hoe amin'ny baiboly ny resahana raha ihany ny Andriamanitra misy, tsy misy afa-tsy anankiray. Ny olana kely amin'izay mantsy de zao rehefa miresaka n'ilay Jesosy Kristy ohatan'io kiny avy eo fa Jesosy Kristy zany rehefa miresaka de miteny izy hoe ny raiko zay ny an-danitra,
ny raiko zay naniraka ny raiko fa ao anaty baiboly zany tenin'andriamanitra zany pasteur moa tsy hoe iteny lango masina vary entina hitafy lamba masina tompo satria anao pasteur za mpanao gazety de ahoana moa no ahafahanao milaza zany fa monotéiste fotompony baiboly nefa le voasoratra ao anatin'ny baiboly ary le tompo aty amin'ny testamenta vaovao mbola miresaka hoe izaho sy ny raiko tsy miteny izy hoe izahay na hoe za ihany le ary tsy fantatro zany ary izy zany tsy fantatro bedibe zany miresaka hoe manao ny sitrapon'ny raiko tsy izy mihitsy ny teneny fa le raiko any ambony tsy mifanohatra ve zany resaka ao zany pasteur ya azavaiko aminao le izy zay le hoe angle ijerentsika azy aloha tsika aloha mbola tsy miresaka le hoe ahoana ny fitenenany baiboly azy na ahoana ny fitenenany jesosy azy fa nresantsika aloha hoe inona lay fotom-pampianarana ampianarany baiboly ary zay no mahatonga miresaka aminao gasikara hoe na ireo mpijery antsika ny atrano ireo ara de mijery ary manaiky fa monotéiste ny fotom-pampianarany baiboly satria ary zay mihitsy ny ampianarany baiboly raha tsy resaka tsika de ny ao amin'ny nampianarana zanak'Israely de fotom-pampianarana monotéiste zay miteny hoe mihainory Israely Jehovah Andriamantsika de Jehovah iray ihany. Ny testamenta taloha rehetrarehetra de manambara fa ray ihany no Andriamanitra misy any amin'ny testamenta taloha. Raha iresaka tsika andao tsika hijery kely ny ao amin'ny boky Isaia ohatra. Isaia toko fa 3 Isaia toko fa 3 izay manambara fa ray ihany no Andriamanitra misy. Aloha ny toko fa 4 no resantsika. De zao ny fomba fitenin'ny baiboly azy hoe aza matahotra na mangovitra nareo tsy efa nampandrehanareo hatrizay fa za fa nanambara taminareo eny ianareo ny vavolombeloko misy Andriamanitra fa tsy zao va tsy misy vatolampy tsy hitako izany amin'Andriamanitra zany izy rery no Andriamanitra tsy misy Andriamanitra afa-tsy izy. Ary raha mamaky ny Isaia 45 koa tsika de mbola ohatr'izay ihany ny fomba fiteniny azy. Zany hoe raha jerentsika ny zavatra nampianarina ny Israely rehetrarehetra tamin'izany fotoana zany de hoe raha ihany ny Andriamanitra misy. Tsy ny any amin'ny testamenta taloha ihany fa ny any amin'ny testamenta vaovao koa. Raha mampianatra tsika mbola tsika resaka le hoe ahoana ny tenin'i Jesosy tsy miresaka le hoe ahoana ny tenin'i Jesosy tsika fa ny tenenintsika de hoe na any amin'ny testamenta vaovao ara raha mamaka ny Jakobo tsika de Jakobo miteny hoe enao mino fa iray ihany no Andriamanitra ny de tsara zany ataonao zany izy ny demoni koa izy de mino an'izany raha ihany no Andriamanitra. Ary ny fampianarana maro milaza ao amin'ny testamenta vaovao manombo fa raha ihany no Andriamanitra misy. Ny fanontaniana mipetraka amintsika de hoe raha ray ihany no Andriamanitra misy zay le angle sy le fotom-pampianarany baiboly. Ny fanontaniana hoe raha monotéiste ny fotom-pampianarana ampianarany baiboly na Jesosy Andriamanitra de égal lay Andriamanitra taloha iny ihany na Jesosy tsy Andriamanitra zay. Raha mamaky nefa tsika mianatra mijery ny ao amin'ny testamenta taloha de mamaky mahakasika ny Jesosy zay nampilazana ny testamenta taloha fanontaniana Jesosy velo efa nitenena tao anatin'ny testamenta taloha ny valiny iny tao anatin'ny testamenta taloha izy de efa fantatra afa tsy voatonona aloha le anarana ya satria ohatra ny miresaka ny lolala ny farandrina zao re John mpanao batisa de ho avy ao aoriana koa ho avy le ary mbola tevitra koa ary hoe aloha tonga de apetraka satria misy hoe ho avy le hoe mpaminany lehibe ao aorianako le Andriamanitra ho avy ny ao aorianako efa nampilazana marina fa androany raha roaty kely fa igany mba tsy vangaro kely pasteur fa io koa mbola atevitra hoe fa le Jesosy fe Andriamanitra sa tsy Andriamanitra aloha zay aloha natevitra voalohany koa ngambany milohany anoizako an'izay le miala tsiny fa lasa eo mihitsiny ka satria raha ray ihany ny fotom-pampianaran'ny monotéiste monotéiste fotom-pampianaran'ny baiboly de ny fanontaniana mipetraka amintsika de hoe Andriamanitra ve Jesosy sa tsy Andriamanitra de raha vakitsika ny baiboly ao amin'ny testamenta taloha de mijoro vavolombelona ny testamenta taloha fa Andriamanitra Jesosy. Andaony atsika afaka mameo ohatra anao mba mijery toko sy andininy kely tsika zany ohatra fotsiny tsika raha mijery tsika ny ohatra hoe ny Isaia 9:5 Isaia 9:5 zao miteny ale hoe fa zaza niteraka ho atsika zazalahy no omena atsika ny fanapahana de ho atsorony
ary ny anarany atao hoe mahagaga mpanolotsaina Andriamanitra mahery. Zany hoe io zaza teraka io de Andriamanitra mahery. Zay zao filazan'ny testamenta taloha. Raha ohatra ka mijerytsika ny fahaterahan'ny Jesosy io zany hoe le teny famonaniana ny fahatongavany misy teto ambonin'ny tany. De jerova itsika ny Isaia 7:7-8. Zao vaky ny teny hoe ary noho izany de ny tompo no amin'ny famantarana anareo indro anananaka ny Virjiny ka hiteraka zazalahy ary ny anarany ataony hoe Emmanuel. Na adika le hoe Emmanuel de hoe amitsika Andriamanitra. Amitsika Andriamanitra. Amitsika Andriamanitra. Miara-miaina amitsika Andriamanitra. Ndao tohizantsika ihany. Isaia 35:4. Zao no fomba mitenenana azy hoe lazao am'izay reraka-po hoe mahereza aza matahotra indro Andriamanitra reo ho avy hitondra ny famalina de ny famalian'Andriamanitra eny izy tokoa no avy ka hamonjy anareo de ampahiratra ny masony jamby izy ampalady ny sofony marenina ampitsambikimbikina ny tahaka ny derany mandringa ary iobo lelamona. De raha tadidinao misy fotoana Jauna rehefa tao arina kely nampanontany an'ny mpianatra rehefa tao pikadrany Jauna de zao no tenenin'ny mpianatra ny tamin'ny tenenin'ny Jauna tamin'ny mpianatra hoe andana hoe anontany io Jesosy ianao ve hoe le isa mbola afla iandraisantsika. Zao navalin'ny Jesosy tamin'ny Jauna tamin'izay satria zay le fanontaniana petraka ao. Teneno amin'ny Jauna hoe mahiratra hono hoe jamba malady hoe sofony marenina na patanjahana hoe ny malemy zay satria zay le teniny tao amin'ny Isaia le teniny famonaniana. Zany hoe na ilay boky Isaia de efa naminany fa io teraka io ho avy Jehova ampaninina anao an'izay rehetrarehetra zay raha mamaky anitsika. Dao ne jerentsika ihany koa hoe Isaia 40 miresaka le Jauna teo anao mantsy de amafisiko kely mihitsy izy. Isaia 40 3 zao vaky ny teny. Injany misy feo miantso manamboara lalana any anefitra ho an'i Jehova manaova lalambe any an-tany foana ho an'ny Andriamanitsika. Rehefa nanontaniany Jauna tamin'ny teto ambonin'ny tany amin'izay izy ianao ry Jauna ianao ve n'ilay Mesia de ozy izy Jauna tsy izy aka. Raha mamaky ny Jauna toko voalohany andininy voalohany tsika de hoe tamin'ny voalohany Andriamanitra ary ny teny de tao amin'Andriamanitra ary ny teny de Andriamanitra. Izy naniraka izy ny mazava resaka ny Jauna izy rehefa avy eo tsy Jauna nefa ilay mazava. Zany hoe tsy Jauna ilay mazava fa izy nanambara n'ilay mazava de ozy Jauna tamin'io fotoana io ny teny hoe izaho lay feo miantso avy any anefitra amin'ny teny hoe amboaro ny lalana Jehova. Zany hoe io neloavan'ny Jauna lalana io de tsy iza fa i Jehova na ilay Andriamanitsika. Fetetika kely fotsiny so eky mba tsy very ianao fatapahako kely fa so de tapaka le fidité fa de eto zany le fanontaniana hoe fa Jesosy ihany ve ny Jehova sa ny Jehova de le Andriamanitra le ray tsy fantatro. Ya de raha zay fotsiny aloha ny resantsika de raha izay resantsika zay de raha i Jauna ny anontanianao de ny afatra misy eo nampanaovana Jauna de anamboatra ny lalan'i Jehova kanefa ny zavatra nataony Jauna de nanamboatra ny lalan'i Jesosy. Raha izay fotsiny aloha ny resantsika ka miaraka amin'ilay fotom-pampianarana monoteista zay ampianaran'ny Baiboly de mazava be ny resaka fa Jehova ihany ny Jesosy. Fa andao aloha mbola démontrentsika kely ao anatin'ny testamenta vaovao hoe ahoana ny fomba fitenin'ny testamenta vaovao. Ny olana amintsika mantsy gasikara de ilay fomba firesaka meko ohatra ianao andao raisiko amin'ny tenako mihitsy. Ho avy eto amin'ny gasikara ny tale généraly Fikritama sy pasteur ohatra de tonga de mieritreritra hoe olona roa zany fomba firesaka fotsiny nefa zany sy pasteur amin'ny fiangonana Ambobao fomba firesaka zany fa le olona ho avy eto za ihany. Zany hoe lasa misy lay fomba fandraisan'ny olona azy mety misy an'ilay fijerenana izy fa zay no natonga antsika miresaka le hoe lay fonona no fototra le izy. Ary androany tena mizingizina mihitsy zay ny teny hoe lay fonona monoteista angla monoteista foana ny ijerenana izy. Ary sarotra io fa ity no anisan'ny tena hojerentsika le raha mandinika ianao ny Baiboly ny teny an'ity teny ity mekohatra ianao ny boky Salamo
dia nampianatra sy ny laza fa ilokana ny akanjony Jehova, ilokana ny akanjony Jehova. Dia Jehova tsy manakanjo hozarai ny fitafiny dia ilokana ny akanjony, fa ny akanjony izy nanaovany an'izay, ny akanjony Jesosy nanaovany an'izay. Raha mijery ny Zakaria ianao, Zakaria 1:1 dia miteny hoe lanjao mba makanesany ianao ny ampanefy tamin'ny manga ozy dia antanio anany lanjako na hoe antanio anany valeurako, dia lanjany sekely vola fotsy 30 zay. Dia ozy izy Jehova atsipazo any ampanefy tamin'ny manga any zany vola nandanjany, vola be nandanjany azany, fa jereo rehefa namadika an' Jesosy Jodasy fa sekely vola fotsy 30 nandanjany amin'ny vidin'i Jesosy. Tsy coïncidence zany tsy coïncidence zany, fa tena maneho manambara n'lay fotom-pampianarana sy lay fotom-pinoana baiboly, lay fotom-pinoana monothéiste mihitsy. Raha ohatra ka vetivety aloha somary tapahakely ianao fa ny base ngano pasteur Barty rakoto vao ve noho ny baiboly sa noho ny amin'ny maha kristianina. Raha tsoloka zany dia fanontaniana dia hoe itsika kristianina zany inona zany ny finoantsika, le monothéiste ave tsika sa le polythéiste, satria raha fotom-pinoana baiboly ianao dia monothéiste, kanefany tsika kristianina ihany koa nefa mbola misy mametraka ny Andriamanitra ray, zanaka, fanahy masina sy na ny trinité masina na ny tanana manao amin'ny anaran-dray sy ny zanaka aza mbola mametraka an'izany. Tsika kristianina zany inona na finoantsika zany. Alors zay mihitsy le azavaiko, ny kristianina ny tany ampiandohana ny kristianina tena monothéiste. Ny maha monothéiste ny kristianina dia tena tsy nino afa-tsy Andriamanitra anankiray zay niainga avy amin'ny finoana judaïsme. Ny kristianina zany dia nanaiky fa anankiray ihany ny Andriamanitra misy, ary io Andriamanitra misy io dia i Jesosy. Zay ny finoana kristianina. Fa rehefa nandeha ny tantaran'ny fiangonana tonga tany amin'ny concile tamin'ny taona 523 izay ka tsy diso dia lasa nisy fifanarahana atao hoe andao ranga telo izay iray ranga zany Andriamanitra zany zany hoe le monothéiste tia notazomina fa le polythéiste koa tia notazomina. Ka raha miresaky i gasikara androany hoe le inona lay finoana tena ho resahanao androany dia izay tena finoana kristianina, ary tena manizingizana fa monothéiste amin'ny finoana kristianina. Tsy trithéisme. Ny trithéisme dia le hoe mbola veriko tsara ray amin'ny mahafinoana kristianina, le hoe ny monothéiste dia manaiky fa misy ny Andriamanitra ray, misy lay Andriamanitra zanaka, lay zanak'Andriamanitra, misy ny fanamasina. Tsy ireo ihany ny fisehoan'Andriamanitra fa misy be dibe ny fisehoan'Andriamanitra. Asoka fa ray ihany ireo, ray ihany io. Fa ny olona mieritreritra fa misy ny Andriamanitra ray, misy ny Andriamanitra zanaka, misy ny Andriamanitra fanamasina, fa tsy ray ireo fa différent zany hoe personne anankiray le Andriamanitra ray, personne anankiray le Andriamanitra zanaka, ary personne anankiray le Andriamanitra fanamasina. Io le resantsika polythéiste. Saingy io zy gasikara, saingy fantatry le olona mpitary-pivavahana tsara fa monothéiste ny fotom-pampianaran'ny baiboly. Dia ozy izy nanamboatra an'izay terme zay rehefa avy eo hoe Andriamanitra telo izay iray, personne telo izy ao amin'Andriamanitra. Izay regard na angle fijerena polythéiste izay mihitsy ilay olona ao anatin'ilay famakiana baiboly, satria diso Andriamanitra ilay olona. Zany hoe mandiso an'izay fomba fiteny zay mihitsy hoe pasteur Barty rakoto vao androany hoe Andriamanitra telo izay iray. Sa hoe Andriamanitra telo ao amin'Andriamanitra ray moa le fiteny. Ianao zany raha vao miteny hoe Andriamanitra telo dia polythéiste zay. Dia aminahy sy amin'ny baiboly tsy marina ny finoana polythéiste, monothéiste amin'ny fotom-pampianaran'ny baiboly. Ary eo no miainga mihitsy ny fotom-pampianarana rehetra, eo mihitsy miainga ny fotom-pampianarana rehetra, satria zay ataonao rehetra dia eo no miainga amin'ny maha fivavahana azy. Ka raha miresaka fivavahantsika dia ao zany atao hoe fiangonana pasteur, ary nafantarany ilay mivavaka zany
dia misy ny fiangonana. Fantarao tsara ny tantarany ao amin'ny baiboly fa rehefa niala teto amin'izao tontolo izao ny tompo niakatra any an-danitra dia nametraka an'ireo apôstôly ireo dia nanangana ny atao hoe fiangonana voalohany. Tadidinao tsara hatramin'ny hoe Petera sa Piera moa zay etsotsika azy no hitarika an'izany fiangonana voalohany zany ka nia zany ametraka fanontaniana ohatry ny ahoana zany le fiangonana pasteur Bartirako fo fantatsika fa le fiangonana elena hoe naoran'i Jesosy Kristy io resaka io fa tsy zay resantsika hoe tsy resaka aloha tsika le atsona hoe anaran'le fiangonana nantom-pivavahana ty aloha fanamariako kely amin'ny alohan'izay gasikara rehefa nanao fanadihadiana zay dia nahita fa manodidididina ny eo amin'ny 5 eo ny isan'ny antom-pivavahana eto Madagasikara 5 eo zany hoe mety mihoatra mety latsaka arak'izay itimy anaram-piangonana io teneninao io zany anaram-piangonana io na antoko-pivavahana na antoko-pivavahana anarana antoko-pivavahana zany izy raha hoe tena resantsika mba tsy fangaro ohatrany hoe ohatra hoe FCKM zay zao ray zay FLM roa zay izao no tena zavatra mila petraka ty am-piandohana aloha miaraka manaiky ny olona rehetra fa tsy reo anaram-piangonana 5 reo no ilay fiangonana naoron'i Jesosy zay aloha marina. Faharoa dia miaraka manaiky koa ny rehetra fa tsy diso daholo zany reo rehetrarehetra eo tsy maintsy misy marina ao ary io le anjarantsika no mikaroka an'io le marina io zany hoe mety ray roa ao anatin'le 5 ve ahoana ny fikarohana an'izay zay tena zavatra anankiray ngeza be resahana amin'ny olona matetika tahaka izao io i Gasikara rehefa miresaka ny fiainana mandrakizay tsika na ny fiainana any ankoatra dia izao no fiteninay matetika ny olona tonga ny amin'izany fiainana mandrakizay zany dia tsy maintsy mivavaka tsy maintsy olona mpivavaka tsisy olona tsy mivavaka ka ho tonga any ity kosa nefa marina koa tsy no mivavaka rehetra ny tonga any zay ko marina zany hoe mila tena mamakafaka tsara tsika raha io ny tanjona la fiainana mandrakizay ny tanjona zany hoe tsy maintsy mivavaka ny olona fa tsy mivavaka rehetra ny tafiditra any fantatritsika zany eo anatin'ny baiboly misy olona tena mivavaka fa tsy tafiditra any no ninona zay foana le teneniko diso fivavahana izy na diso Andriamanitra izy misy olona ne tena mieritreritra ny vavaka ary tena mieritreritra no afaka tamin'izany fivavahana zany ho tonga ny fiainana mandrakizay kanjo surprise taminy fa rehefa nandondona teo am'varavarana izy dia ozy ilay Andriamanitra tao amin'ilay toerana tany an-danitra hoe tsy fantatro ianao navitaiza melamiko mpanao meloka tanao aikay le olona no mieritreritra ny tena no mivavaka fa amin'Andriamanitra izy tsy mivavaka satria zay le tenako foana hoe diso Andriamanitra izy dia iresaka le resaka fiangonana ianao io fiangonana resantsika naoron'i Jesosy io ny tena marina izy io tsy misy anarana tsy misy dénomination zay io tany am-piandohana fa ny azo amaritana an'io kosa nefa dia nazava be ny famaritany baiboly azy tena mazava zao ny tenin'i Jesosy eo amin'ny Matthieu 12 misy teny hoe ambonin'ity vatolampy ity no ahoroko ny fiangonako ary vavadiny fiainatsita tsy haresy azy zany hoe amboniny vatolampy no ahorony Jesosy ny fiangonany vavadiny fiainatsita tsy haresy azy ny ao alohako ozy izy dia tsy izy fa mpangalatra sy zolahy zany hoe ny olona rehetrarehetra tany aloha dia mpangalatra satria tsy miaino azy ny ondry ahoana ny afantaranao an'io fiangonan'i Jesosy io raha te hamantatra ny fiangonan'i Jesosy io ny olona Gasikara dia izao ny famantarana azy voalohany miorona eo ambonin'ny fanorenan'ny apôstôly sy ny mpaminany io ary Kristy no fehizoro indrindra zay no afantarana ny fiangonana io zay aloha voalohany miorona eo amin'ny fanorenan'ny apôstôly sy ny mpaminany ary Kristy ny fehizoro indrindra ny faharoa satria fiangonana na ilikiliky ny judaïsme io fiangonana io na io groupement io na io antokon'olona io dia ny fahafantarana an'io fiangonana io dia secte ny olona zany miteny androany hoe secte dia ohatrany hoe atahorana be mihitsy zany fa za tena miteny aminao androany raha tsy secte ny fiangonanao raha tsy secte ny fiangonanao dia efa mila mametraka fanontaniana ianao satria ny appellation an'io fiangonana io dia secte
zay ny tsy mampatahotra mihitsy raha misy miteny zao hoe raha misy miteny aza voakely aloha satria olana kely mantsy zao raha eto Madagasikara tsika miresaka de hoe ireo fiangonana ny orina taty aoriana ireo fiangonana lehibe na hoe ireo fiangonana izay zandriny raha oharina amin'ireo fiangonana zokiny de misy indray ary miteny hoe ireo fiangonana ivelan'ny FFKM azavaiko aminao zay telo samy hafa zay saingy fototra ray ihany de atsona hoe secte ka eo zany tiako isy précision kely amin'ny raha mamaky Matthieu toko faharoa andininy telo amby roapolo tsika de miteny azany mihitsy hoe Matthieu toko faharoa andininy fahatelo amby roapolo de miresaka an'izao izy hoe mba hatateraka ny lazainy mpaminany no miteny fa ho secte nazarianina io fiangonan'i Jesosy io mba hatateraka an'izany de tsy maintsy lasa nonona tany Nazareta i Jesosy na de teraka tany Jodia ary izy de lasa izy nonona tany ary raha mamaky ny asan'ny apôstôly toko faha-efatra amby roapolo andininy fadimy isika de i Paoly nanombolana niaraka tamin'io secte io koa secte nazarianina zany hoe io fiangonan'i Jesosy io zany tsy fantatro aloha tsy fantatro mialatsiny gasikara tsy fantatro aloha ny FFKM raha niorona talohany io tsy fantatro raha hiteny ny FFKM mandroany hoe tsy secte fa za zay miteny an'le appellation mihitsy ny tenenako hoe rehefa miaino an'io fiangonan'i Jesosy lazainao fa fiangonan'i Jesosy io tsika de tadidio tsara fa anisan'ny famantarana an'io no ny antsoina azy hoe secte zany hoe raha androany ianao mieritreritra fa tsy secte le fiangonana le antoko-pivavahana misy ianao mametram-panontaniana aloha ianao fa le fiangonan'i Jesosy de natsoina hoe secte io ane miankina aminao foana miankina amintsika foana io zay le hoe mena lay fahamarina sy lay fahamaritana de mitsirairay no mandinika sy misarika an'le izy jereo tsara fa nary Paoly ary ohatra zany raha tsy laza be mihitsy io tsy hoe tena malaza be fa raha tsy laza io fiangonana io zany anisan'ny famaritana ity ny tena anisan'ny anankiray ko mbola hoentiko aminao gasikara rehefa mikesaka ny fiangonan'i Jesosy io tsika de izao nitadidio tsy maintsy niorona avy any Jerosalema io de mikisaka nakany Jodia Samaria hatrany amin'ny farantany arak'ilay teny eo amin'ny soratra masina amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany andininy valo fa azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanamasina aminareo ka ho vavolombeloko eto Jerosalema na any Jerosalema Jodia Samaria ary hatrany amin'ny farantany fa misy indray fiangonana miainga avy aty amin'ny farantany izy de mikisaka makany Jerosalema ohatrina ahoana zany mamorona fotom-pampianarana izy ohatra mamorona fotom-pampianarana izy forona nosy be ohatra zay fantatritsika eto nisy olona taitaitra ohatra de namorona fotom-pampianarana izy de namorona fotom-pampianarana teo nosy be de zany aparitaka manerana Madagasikara le fotom-pampianarana teo nosy be de avy eo ampitany ranomasina de mifefarano ho an'ny Jerosalema tena mikesaka aminao tsy zany le fiangonan'i Jesosy ny fiangonan'i Jesosy tsy maintsy niainga avy tao Jerosalema ahoana ny afatarana fa ity fiangonana ity le fiangonana niainga tao Jerosalema zay mihitsy le fanontaniako mantsy ahoana ny afatarana tonga de tsotra kely ny fanontaniana petrako aminao gasikaka ahoana ny afataranao fa fiangonana katolika romanina ny fiangonana anankiray raha mandeha makany ambanivohitra be anao mety niendrika hita maso ohatra zany miendrika hita maso fotsiny misy famantarana mantsy hoe fiangonana ekara zany fa sary mipetraka ao anatiny azo fijaliana fa efa be dehibe ny fiangonana manao an'izay meko ohatra fotsiny ianao hoe ny orthodoxe ohatra zao ohatrohatr'izay io tovitovy fa inona no ahafantarana amin'io inona zany tsara fa tena lay fotom-pampianarana jereo ny zavatra ampianarina ao anatin'io fiangonana hitanao na le antoko-pivavahana hitanao any amin'ny farany ambanivohatra io fa mitovy amin'ny fotom-pampianarana mivoaka avy any Roma io zay ihany ny ahafantarana an'io ary androany tsika raha miteny hoe iza le fiangonana tamin'ny andron'ny apôstôly de jereo fotom-pampianarany de manao an'alizy fotsiny ianao lay fotom-pampianarana ty fiangonana misy anaty ve mitovy amin'ilay fotom-pampianarana nisy tamin'ny andro Pentekosta nisy tamin'le ny ampianaran'i Jesosy raha mitovy izy io zany
mialatsy ny tena ataoko mahitsy be ty resaka ty gasikara ranonana tsy miresaka anara-piangonantsika fa na katolika io na protestant io na FJKM io na adventiste io na jesosy mamonjy io rehefa mitovy am'izay le fotom-pampianarany inona moa ny olana am'izany fa zay tokoa ve le izy zay le fanontaniana zao koa mantsy faharoa araky ny teneniko anao le finoana teo io finoana io no miteraka an'ilay antoko-pivavahana rehefa avy eo ny finoana kristianina monoteista de tsy maintsy hitambatra eo ny finoana judaisme tsy ho lasa kristianina mihitsy fa tsy maintsy isa amin'ny judaisme ihany no hitambatra eo ireo finoana kristianina polyteista de tsy maintsy hitambatra ireo tsy maintsy reny no hitarika an'ilay antoko-pivavahana ary za miresaka aminao androany gasikara hoan'ny mpijery teny amintsika hoe efa lalana makany amin'eo io le nouvel ordre mondial lalana makany io le ametraka an'ilay antoko-pivavahana anankiray de niza androany misy olona anankiray mety miziriziry be hoe tsy mitovy aminay zay fa raha mbola polyteiste izy tena miresaka aminao tsy maintsy miaraka amin'ny polyteiste izy tsy maintsy io rehefa monoteiste izy judaisme monoteiste izy inona moa mahatonga ny judaisme tsy mety miaraka amin'ny kristianina monoteista mahatonga an'izany anie de le hoe satria ilay kristianina monoteista mino an'ny kristy ho andriamanitra fa ilay judaisme monoteista tsy mino an'ny kristy ho andriamanitra zay fotsiny mahasamihafa andreo ary ny judaisme eo ambanin'ny fanorenan'ny mpaminany fa ny kristianina misy eo amban'ny fanorenan'ny apôstôly kristy ny fehizoro indrindra fa miaraka amin'ny mpaminany ihany zay lay fitoviana de andaotsika hiteny an'le hoe ahoana ry fotom-pampianarana io fiangonana io resatsika ahoana io fotom-pampianarana io fiangonana lay tamin'i jesosy io de le izy tena zavatra tsotra fa tsika zany miaingany amin'ny zavatra sarotra be foana rehefa miresaka baiboly gasikara zay tena olana itsika maha-olombelona sy tsika manana an'ilay nature ny olana ihany ko le interprétation ohatra hoe samy manana fomba famakiny an'izy nge pasteur parti de io ny olona ny raha ny tena marina any am'le hitanao any am'le resaka hoe fiteny sy ny salam'izany de raha ny tena marina gasikara tsy zany resako zao tsisy interprétation mihitsy tsisy interprétation mihitsy zany resako zany fa tena zavatra hoe tena hoe zay mihitsy le izy meko ohatra ianao raha ohatra tsika ka miteny zany fotom-pampianarana baiboly monotiste zany zany hoe tsy interprétation biblique koe ary manontany ny théolojiana rehetra fa manaiky an'izany ny théolojiana fa fotom-pampianarana baiboly de monoteista saingy rehefa ampidirina am'izay le maha-olombelona ao anatin'le izy de raikitra am'izay le nitenenao teo hoe interprétation biblique am'izay za tsy manao interprétation biblique mihitsy fa tena hoe inona lay fotom-pampianarana baiboly donc zay zavatra am'seo angle monoteista ny ijereko azy ohatra ianao zao ny iraka ny tenen'i jesosy anticipeko kely ty fa iresaka an'le fotom-pampianarana teo zao ny iraka ny tenen'i jesosy mandehanareo de ataovy mpianatra ny firenena rehetra de manaova batisa azy ho amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina zay ny tenin'i jesosy Matteo 7:20 angamba nisaka tsy diso fa mijerevy ianao gasikara ao anaty baiboly raha nahita olona anankiray natao batisa tamin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina tsisy eona ray ara fa ny olona rehetra zay natao batisa ao anatin'ny baiboly de natao tamin'ny anaran'i jesosy daholo fa maninona satria le angle ny jeren'ny apôstôly azy angle monoteista izy ka azony tsara mihitsy ho afatra ny tenen'i jesosy io hoe ray sy zanaka sy fanahy masina zany ane egalina jesosy ny anaran'izany de ozy izy petero amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa rehefa nanomboka nytoroteny izy voalasy jesosy niakatra nakany an-danitra de nanomboka nytoroteny izy de ozy izy lay olona rehefa resy lahatra nytoriny teny teo de hoe inona ary no ataonay rahalahy de ozy izy petera mibebanareo de aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i jesosy kristy fa tsy niteny mihitsy izy hoe aleo nareo atao batisa amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina nefa ny tenin'i jesosy amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina ny angle ny jeren'ny mpianatra azy de tena mazava be fa monoteista ary rehefa monoteista tonga de fatany ary jereo tsara raha mamaky ny asan'ny apôstôly toko faharoa zay ianao 5:7 mamaky ny asan'ny apôstôly toko fahavalo ianao mamaky ny asan'ny apôstôly toko fahafolo ianao mamaky ny asan'ny apôstôly toko fahasivy ambin'ny folo ianao
mamaky ny asan'ny apôstôly toko faharoa amby roapolo ianao jereo tsara fa misy olona natao batisa daholo eo anatin'izay fa tamin'ny anaran'i jesosy daholo natao zay batisa zay tsisy olona na de iray ara natao batisa tamin'ny anaran'ny raisa zanaka sy ny fanahy masina fa nytanina petrako aminao zay la interprétation biblique fa naninona ara ny taty ariana nisy nanao batisa amin'ny anaran'ny raisa zanaka sy ny fanahy masina fa naninona de ozy le olona ka zay ny tenin'i jesosy ka nyanay ny tenin'i jesosy ny arahanay fa angamo lay fototry lay fiangonana le fanorenan'lay fiangonana tsy fanorenana ny apôstôly sy ny mpaminany ary kristy fezoro indrindra zay ny le fototry lay fiangonana fa tsy hoe jesosy rery le izy fa neny apôstôly tsy ao na neny apôstôly tsy ao fa neny mpaminany rery ny ao na hoe tsy izy neny jesosy fa zavatra mitovy io fotom-pampianarana anankiray ny ampianarin'ireo fotom-pampianaran'ny baiboly zay miorona ao amin'ny atao hoe fotom-ponoana monoteista. Androany tsika zany raha miresaka pasteur Barty Rakoto vao de izay ve ny foto-kevitra sy ny fotom-ponoana zay voizinao tokoka mazava ho azy tsy foto-kevitra sy fotom-ponoana voiziko fotsiny fa tena foto-kevitra sy fotom-ponoana voizin'ny baiboly raha miresaka amin'ny baiboly de tena fotom-ponoana monoteista mihitsy ny resahany fa andao ny resaka kely mahakasika le fiangonana teo ahy gasikara azafady raha miresaka tsika hoe inona le fotom-pampianarana io fiangonana io nena le fotom-ponoana ampianarana io de zay ny teneniko teo zay hoe miroa anaty monoteista le izy fa ity ny zavatra ngeza be zao ny teniny ao anatin'io fiangonana io tsy misy olona afaka mandova ny fanjakan'Andriamanitra zany na mandova ny lanitra na mandova ny fiainana mandrakizay na mandova ny Jerosalema vaovao raha tsy zanaka izy raha tsy zanak'Andriamanitra izy ozy ny ten'Andriamanitra hoe fa zanaka de mpandova zanaka ihany no afaka mandova de ozy tsika ahoana ny atongavana amin'izany zanaka zany zay fanontaniana mipetraka ahoana zany ny atongavana le zanaka raha zay le fotom-pampianarana sy le fotom-ponoana de jesosy nampianatra jaona toko fahatelo izay tonga tao aminy Nikodemosy zay fariseo anankiray nyresaka taminy de niteny hoe mpampianatra avy amin'Andriamanitra ianao fa tena tsy misy mahay manao ohatry vao mihitsy raha tsy avy amin'Andriamanitra izy de zao ny tenin'i jesosy taminy lazaiko aminao marina de marina tokoa ry Nikodemosy raha tsy ateraka indray ny olona tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra de ozy Nikodemosy zay Maria oko etona rehefa miresaka an'io teny Nikodemosy io de hoe Nikodemosy zany ane fariseo olona mahay olona mahay fivavahany ozy Nikodemosy ahoana ny ateraka rehefa lehibe ohatrany tsy marina zany mahazo miditra ao an-kibondreniny ray fa izy de mivoaka ao ateraka de ozy jesosy ny teny tsy zay ka raha vao misy olona tsy ateraky ny rano sy ny fanahy de tsy mahazo miditra na mahita ny fanjakan'Andriamanitra izy tiany olona anankiray ve niditra sy ahita ny fanjakan'Andriamanitra ny condition voalohany de tsy maintsy ateraky indray izy de inona no pratiquen'le izy mantsy am'izao ya resaka hoe batisa ve miverana manao batisa ve sa ahoana de lasa miady hevitra any amin'ny rano be sy ny rano kely ndray tsika raha lasa tonga any mantsy le izy de fanontaniana petrako amintsika gasikara sy amin'ny mpijery rehetra mihitsy nahita olona ve tsika ao anaty baiboly natao batisa tao anaty rano kely tsika zany tsy miresaka pratika le iainan'androany fa miresaka le zavatra misy ao anaty baiboly ohatry le nanontaniako teo hoe teneno amiko zay olona nahita hoe natao batisa tamin'ny anaran'ny raisa zanaka sy ny fanahy masina ao anaty baiboly de ohatry zay keo miresaka androany izany nahita fa tao anatina rano kely natao batisa nidika amin'ny batisa zany gasikaka de avy amin'ny teny grika io baptizo na le hoe fanitriana tanteraka fanasokana ao anaty rano ny atao hoe miteraka satria le ateraky ny rano de hoe mivoaka avy ao anaty rano zany hoe ny rano no lehibe no le olona fa tsy hoe le rano ray mikely no le olona nefa le rano miteraka an'le olona fa ny rano ve sy ny zavatra hita maso fe ny zava-dehibe fa tsy le fany masina sy le ohatrotr' zay mantsy tsy le hoe rano no lehibe na le rano no kely fa le tenin'Andriamanitra aloha miteny hoe ateraky ny rano sy ny fanahy ny olona vo afaka miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra raha vao tsy ateraky ny rano zay zany raha vao tsy zay zany de tsy meno anaty le fahatsy zany manko zavatra hita maso zany pasteur Barty endrika hita maso zany fa rehefa hoe ateraka indray ianao de tsy fantatro zany fa tsy zany hoe zavatra hita maso zany hoe amin'olona rano be lasa ho anazy zany ohatra hoe so de lasa faux débat hoe ny rano be sy ny rano kely raha tena mieno an'le hevitsy le teny ianao zany hoe ateraka indray ny rano sy ny fanahy fa tsy miteny izy hoe rano be na rano kely na rano am'zinga na am'siona fa vonia gasikara zay mihitsy le izy ho ateraka indray fa itsika rehefa avy eo mijery hoe de ohatrina ahoana ny nataony tao amin'ny baiboly
raha miteny izy hoe ateraky ny rano sy ny fanahy zay le izy fahaterahana indray de aveo tsika monsieur référé hoe ahoana kay nanaova amin'ny baiboly azay mba tsy nihevitra koa tsy nihevitry ny olona no hitondrana an'le izy aty amin'ny testamenta vaovao nefa ny ve misy miresaka an'izay batisa zay pasteur tena be deaibe raha miresaka tsika araka ny teneniko teo ny asan'ny apôstôly ray manontolo de mitantara ny asa zay nataon'ny apôstôly de mbola misy fanamariana kely rasako aminao koa matetika ny akamaroan'ny olona mijery lasitry ny fiangonana de miainga avy any amin'ny epistily izy na miainga avy any amin'ny apokalypsy izy nahita teny anankiray izy tao amin'ny apokalypsy de nanaovany interprétation nanaovany famonaniana de izy hoe niainga avy tamin'iny ny androenany baiboly na niainga avy tamin'iny ny eritreretiny androenany fiangonana tian'ireo marika resako hoe ny epistily sy ny bokyny apokalypsy de natokana ho an'ny fiangonana olona efa membre ny fiangonana no nanoratana an'io fa tsy olona anivelalay fiangonana zany hoe olona efa nateraka indray de ozy ianao teo ahoana ny pratika an'izany ao anatin'ny baiboly andony antsika maky fotsiny ny raha ijerytsika ohatra hoe ny asan'ny apôstôly toko fahafolo hoe asan'ny apôstôly toko fahafolo misy an'ny tantarany Cornelio zao ny tantaran'izany Cornelio zany gasikara toko voalohany asan'ny apôstôly toko fahafolo andiny voalohany ary raha mbola tany Korinto an Paulosy de nitetiny tany ambony Paoly ka tonga tany Efesosy zafady diso zany teniko zany ny makasika an'ilay mpianatra jaune zay mpianatra tsy le Cornelio zao resako le Cornelio rehefa avy eo le mpianatra jaune zay efa mpianatra de nanontaniany Paoly izy rehefa avy eo hoe ono ary ry zareo nitoroteny teo zany le mpianatry jaune de nahita amin'ny Paoly izy de zao ny tenin'ny Paoly taminy efa niraisinareo ve fanamasina fony voanino ianareo de ozy ireo namaly amin'ny Paoly mbola tsy henonay akory fa mena ny fanamasina de ozy ireo de ho amin'inona ary nanaovana batisa nareo de ozy izy ho amin'ny batisa ny jaune de ozy Paoly i jaune nilaza taminareo ny amin'ny batisa ny fibebahana de nandidy ino an'izay nanaraka azy de Jesosy de rehefa nainao an'izay izy de natao batisa tamin'ny anaran'i Jesosy de rehefa nametra amin'ny Paoly tanana izy de nilatsaka taminy ny fanamasina io no itenenantsika hoe tsy tena ilaina le symbolika nataontsika hoe symbolika le izy ilaina le fanaovana batisa sy le fandraisana fanamasina fa raha vao tsy zay na efa mivavaka ary ny olona de midiso foana de andaony eo vegenantsika jegena kely zay tantaran'ny Cornelio zay asan'ny apôstôly toko fahafolo tantaran'ny Cornelio asan'ny apôstôly toko fahafolo zay milaza fa lehilahy anankiray kapteniny antoko miaramila italiana izy izay mpivavaka tsara nanao fiantrana be tena tsara ny fivavaka natao zany lehilahy zany fa tsy jiosy izy de rehefa nanao an'izay fivavahana tsara be teo zay izy de nirahan'Andriamanitra ny anjeliny iseo taminy de zao zava-nisy tsy le anjeliny nanoro an'ny Cornelio hoe ao nareo ataoko batisa ao ianao teneniko ianao de ianao no ampitondrako afatra ho an'ito fa zao ny teniny andana ianao makany jopa manira olona makany jopa de asaivo makaty lay Petera de anoro anareo lalan'ny fahamarinana izy de nitoroteny Petera rehefa avy eo mandeha io tantara io lava be eo de nalainy Petera de tonga tao amin'ny tranony de nanomboka nitoroteny Petera nanomboka nitoroteny de zao amin'ny andininy fa efatra amby efapolo hoe ary raha mbola nilaza ny teny zany Petera de nilatsaka tamin'izay rehetra nandre ny teny ny fanamasina de ozy Petera rehefa avy eo iza ny mahazo mandrarany rano tsy anaovana batisa andreo zay efa nandray fanamasina takatsika koa hitanao tsy hoe symbolika le batisa de hoe tsy important fa le important le fiainany miova sy leana tena tsy marina zay satria na de efa mpivavaka tsara ary Cornelio tena tsara ary mino fa betsaka mpivavaka tsara ohatra azy fa mbola tsy maintsy mila teraky ny rano sy ny fanara te hiditra ny fanjakan'Andriamanitra ohatrany Nikodemosy fariseo mpitary-pivavahana tsara fa mazava be ny resaka Jesosy tsy afaka miditra ny fanjakan'Andriamanitra mihitsy raha vao tsy ateraky ny rano sy ny fanahy ina le pasteur parti rakoto vao efa mamaraparana fandarintsika satria efa mihoatra ny ora ho ny teknisiana tsy ambadika tsy lazananatsana izy nefa okapahampitona kely any ianao ilazana raha nisy zavatra mba nomaninao nefa tsy nanotaniko tato anatin'ny fandarana tompoko dia fotoana anjany zao tompoko. Ny zavatra tena ho resahako gasikaka de ity
araka ny fandraisako tany am-piandohana teo hoe mampatahotra dia satria tenin'Andriamanitra ihany no hoentin'ny devoly mambabo na manary ny olona. Ary tiako ho fantatry ny olona fa raha ohatra ka tsy fantatry ny olona marina dia ho very izy. Betsaka ny soratra masina miteny eo anatin'ny baiboly fa misy Jesosy hafa izay torian'ny olona, misy filazantsara hafa izay torian'ny olona, misy fampianarana hafa izay ampianaran'ny olona. Misarika ny sain'ny mpiaino mihitsy amin'ny teny hoe mila mandinika tsika mba tsy ho diso Andriamanitra, mba tsy ho diso Jesosy. Mila mandinika tsika mba tsy ho diso filazantsara. Ka eritreritra araka ilay tenin'ny gasikara teo hoe rehefa mino fotsiny dia efa ampy mino minoan'i Jesosy tompo ozy izy ny olona dia hovonjely ianao sy ny ankonanao fa tsy fantatritsika ny tantaran'ilay mpiambona tao aorianany io fa ny tantaran'io tao aorianany dia tsy maintsy niditra tao anatin'ny fahaterahan'ny rano sy ny fanahy izy raha vao tsy izany izy tsy voavonjy izany mihitsy. Dia mila mikaroko tsika tandremo sao dia diso Andriamanitra hoy aho. Mbola isy fampianarana ary misy fampianarana mihitsy izay atao ao anatin'ny eto amin'ny Real TV mandeha izy isaky ny lahady maraina amin'ny 5 sasany sy ny famerenana ny latsinainy hariva amin'ny 5 sasany fandarana hoe inona ny marina io karoantsika ny fahamarinana ary hitondrana an'izay fampianarana monotéisme kristianina zay na ny monotéiste kristianina. Ilay tena fampianarana hoe anankiray ny Andriamanitra misy miainga amin'izay finoana zay io fampianarana io. Tsy misy Andriamanitra mihoatry ny anankiray. Dia ny zavatra rehetrarehetrarehetrarehetra zay resahantsika ao anatin'ny baiboly dia angla monotéiste daholo ny resahana. Raha manao batisa tsika dia batisa amin'ny anaran'i Jesosy. Satria maninona? Satria monotéiste ilay resaka. Ka ilay raisy zanaka sy fanahy masina amin'ny monotéiste dia Jesosy. Jesosy ihany. Raha miresaka tsika mifandraisana amin'ny fanahy masina raha ateraka indray ny olona vao mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra fahaterahana indray fandraisana amin'ny fanahy masina dia satria monotéiste ilay olona dia iza ilay fanahy masina miditra ao anatin'ilay olona Jesosy ihany dia marina foana ilay hoe raiso Jesosy io tompo sy mpamonjy ny fiainanao dia hovonjeny ianao sy ny ankonanao. Ahoana ny fandraisana an'i Jesosy? Mandray fanahy masina. Zay ilay angle monotéiste. Ahoana ny ahafantarana fa mandray fanahy masina ny olona? Raha mamaky ny baiboly iray manontolo tsika gasikaka dia mahita fa ny fandraisana amin'ny fanahy masina ny porofo ia ao anatin'ny baiboly dia miresaka na miteny amin'ny fiteny tsy fantatra ihany. Porofo io mitovy amin'ny ohatr'izao io hoe inona ny porofo amitomany ny olona gasikara? Porofo amitomany ny olona dia milatsaka ny ranomasony. Fa tsy olona milatsaka ranomaso rehetrarehetra kory dia mitomany. Mety misy olona voan'ny sakay na voan'ny tongolo ohatra dia milatsaka ny ranomasony. Dia ohatr'izay koa ny porofo fanandray fanahy masina ny olona dia miteny amin'ny fiteny tsy fantatra. Tsy miteny amin'ny teny tsy fantatra rehetra. Tsy miteny amin'ny teny tsy fantatra rehetra. Lazalaza mihitsy misy fiteny. Kanefa ny baiboly dia mampianatra hoe zao toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra na tsy avy amin'Andriamanitra matoy iny miteny amin'ny teny tsy fantatra dia misy fanahy mampiteny azy. Fa ny fanontaniana amintsika dia hoe zao toetra ilay izy na fanahy avy amin'Andriamanitra na tsy avy amin'Andriamanitra. Dia ahoana ny ahafantarana fa avy amin'Andriamanitra gasikara io fanahy io? Zay no mila fantatry ny olona rehetra. Ny olona rehetrarehetra samy mieritreritra manana fanahy masina daholo. Eto aloha dia miteny hoe raha vao tsy miteny amin'ny fiteny tsy fantatra ny olona mametra-panontaniantsika hoe manana fanahy masina izy. Fa ny ao anatin'ny mamakiny ny asan'ny apôstôly fa rehefa nilatsaka ny fanahy masina ao amin'ny asan'ny apôstôly manomboka amin'ny vanim-potoana fiangonana nresahako dia miporofo ny olona dia nandray fanahy masina. Nandray fanahy masina. Zay foana dia miteny amin'ny fiteny tsy fantatra. Vao miteny ny baiboly hoe nandray fanahy masina izy dia miteny tamin'ny fiteny tsy fantatra izy. Fa nidototsika androany dia hoe amin'ireo olona miteny amin'ny fiteny tsy fantatra eo ara ve? Sao dia mba misy tsy fanahy masina ary amin'ireo. Dia ozy ny ao amin'ny Jaona, ao amin'ny Jakoba azafady, zao toetra ilay fanahy raha avy amin'Andriamanitra. Raha avy amin'Andriamanitra izy dia manaiky hoe Jesosy Kristy no tompo. Zay no ahafantarana fa avy amin'Andriamanitra ilay fanahy. Dia ozy tsika zany manaiky an'izany hoe Jesosy Kristy no tompo e. Dia ozy fa ny tompo any anankiray ihany. Ozy Jehovah any amin'ny Isaia tsy misy tompo afa-tsy za. Zany hoe ny ahafantarana fa fanahy masina ny ao anatin'ny olona anankiray dia manaiky izy fa Jesosy Kristy no tompo ary ny tompo dia ilay Jehovah Andriamanitra. Zany hoe i Jesosy Kristy no ilay Jehovah Andriamanitra. Raha manaiky an'izay izy fanahy masina ny ao aminy. Rehefa tsy manaiky an'izay izy tsy za no miteny hoe tsy fanahy masina. Zay foana mantsy ny olana antsika koa gasikara vao miresaka zavatra marina ohatrany dia hoe mitsara ianao tsara inao ilay izy tena tsy mitsara
fa miteny mifamarina fotsiny hoe tsy zay ary le izy ko inary no teneniny eo tsy nizay fanamasina ao fa raha vao olona manana ny fanamasina tonga de monoteiste izy gasikara tonga de monoteiste izy ary izahay de ivoy ny fampianarana monoteista eto Madagasikara efa mivoy an'izay zay nandritry ny taona maro be efa amina 10 taona mahery no nisy zany iza le zay teneninao io ny filazantsara satria zay mihitsy ny atao hoe filazantsara ny filazantsara ane de Kristy maty nalevona mitsangana tamin'ny maty zay raisin'ny olona de io le teneniny ny Paul Tandremo sao de misy mitory filazantsara hafa aminareo de satria ina le hafa mety misy mitory Jesosy ane satria ianao mahafantatra mpanao baolina malaza ao anatin'ny kanintsika zao mpanao baolina malaza zao Emmanuel Jésus fa Emmanuel Jésus ve Andriamanitra de ozy misy olona miteny hoe ka ohatrohatro zao no mianan'io Jesosy io ny spécificité an'izany Jesosy zany de mahandriamanitra azy zay no mahatonga an'ilay famonjena fa tsy hoe ny maha olombelona azy fotsiny fa lay mahandriamanitra azy mihitsy ary io angla fijery monoteiste io lay tena isin'ny fahamarinana raha ohatra ny olona anankiray ka natao batisa izy de miteny izy hoe zany natao batisa tamin'ny rano be tamin'ny anaran'i Jesosy de fanontaniana tsy maintsy apetraka aminy de hoe monoteiste ve le finoana fa raha polytéiste mantsy izy de tsy mifanaraka amin'ny baiboly olona pasteur Barty ny fanontaniako hoe fa ao anaty baiboly ve misy milaza hoe rehefa polytéiste de tsy vovonjy na sa hoe tsy maintsy monoteiste vovovonjy ka mahatonga anao miziriziry amin'izay zavatra tena marina mahitsy be mihitsy ny tenin'ny baiboly anisana tonga ny fahasarotam-piaron'ny Jehovah Andriamanitra io ka ny tenenany hoe aza manana andriamanika hafa fa tsy zarery ary ny Jaona voalohany toko 5 eny 1:20 rehefa avy manazava makasika an'io Jesosy sy manodidina azy io izy de zao ny afatra ny tenenin'ny Jaona farany hoe rahalahy anaka zafady anaka arovo ny tenanareo amin'ny sampy io sampy io farany tena zavatra tsy tian'Andriamanitra sy alan'Andriamanitra indrindra inona ny atao hoe sampy gasikara lay fonona polytéiste io zany hoe manompo Andriamanitra le olona fa mbola manana Andriamanitra autre zay le antsoina hoe sampy mazava ho azy ny mpanompo sampy io izy mibokin'ny apokalypsy de manana ny anjarany very zany ny mpanompo sampy raha miresaka tsika zany ny polytéiste tsy manana anjarany amin'ny fiainana mandrakizay ena fitapitra ny fandarantsika mo amin'ity aly ty kely dia kely mantsy le fotoana pasteur Barty rakoto foana zanatrana izy nefa diarak'izay ahafantarantsika isa isaky ny alahady amin'ny 10 ora sy sasany maraina de miverina ny alatsinainy amin'ny 10 ora sy sasany ariva ny fandarana inona ny marina zay rahantsika amin'ny pasteur Barty rakoto fao eto amin'ny fahitalavitra Real TV Madagasikara zay anasanantsika rehetrarehetra satria ao de tena velabelarina mihitsy zany zavatra rehetrarehetra ny fampiresantsika tamin'ity alina ity ny zanatrana izy nefa raha misy ary afatra nateny itsika maranana azy toka ia manasanao anaraka an'izay fandarana izay fandarana inona ny marina zay hitanao anatin'ny Real TV Madagasikara isaky ny alahady amin'ny 5 sasany maraina ary mifamerenana ny latsinainy amin'ny 5 sasany ariva eo ihany koa ny page Facebook ny inona ny marina zay izaranay andreo fampianarana rehetra zay efa nandalo teto manasanao ary raha misy lina ny amin'izany fampianarana zany na te ifampiresaka de misy andreo laharataroby zay avoakana eo de hitanao fa afaka mifampiresaka tsika afaka mifampiantso fa izay kosa de mbola miresaka ary mitodika aminao hoe andaotsika tena iverina anompo an'io lay Andriamanitra atray ka ho mandrakizay lay Andriamanitra tokana sady marina lay Andriamanitra hatramin'ny taloha indrindra lay alpha sy omega lay Andriamanitra mahay zavatra rehetra sy tompony zavatra rehetra lay Andriamanitra manerina manana ny hery rehetra tsy izy zany fa i Jesosy Kristy izay tonga nofo teto ambonin'ny tany amin'ny fandarana ao arina kely ao anatin'ny inona marina io gasikara meko projection kely tsika satria anisany be de be manontany ao anatin'ny afatra miafina sy an telefonina taminay de ny hoe izy ary le anaran'io pary io iza ny anaran'io Jesosy ve mazava ho azy matolo za manonona amin'ny teny hoe Jesosy manaika fa Jesosy io fa afaka anazava ary mbola izy fampianarana hoentsika eo rehefa ao anatin'izay fandarana zay teny mihitsy hoe iza ny anaran'io Andriamanitra io betsaka ny olona miteny hoe tsy izy io Jesosy io misy miteny mihitsy ary hoe bibidi
zao no resahako tamin'le bibidy gasikara zafady jesosy bibidy de démontreny eo 666 io izy izy de izy a ataovy amin'ny teny espagnol ary raha mamin'ny 666 io ataovy amin'ny teny espagnol fa raha miteny gasy io de mety mame an'izay na miteny frantsay fa ataovy amin'ny teny espagnol io raha mame ka raha mame amin'ny teny ataovy amin'ny teny rehetrarehetra ka mame an'izany ve fa mety fifandrifinjavatra zany hoy io fomba fiteny fa misy fahamarinana fototra ny anarana tsy mitovy amin'ny anarako io ny anaran'Andriamanitra tsy mitovy amin'ny anarako io tsy mitovy amin'ny anarana de tsara be ary zany anaranao zany gasikara feno so tena anarana tsara anarana malaza eto a Madagasikara fa tena tsy mitovy amin'izany io anaran'io Andriamanitra io de ao anatin'le fampianarantsika iresaka an'izany iresaka ny fomba fitaizantsika ohatry ny ahoana zany hoe fomba fitafin'ny olona monotéiste kristianina monotéiste zany ohatry ny ahoana ny fiainana zany ohatry ny ahoana ireo fiainana ny lalàna ao anatin'izany fa raha miresaka an'izay fandarana sy hoe inona ny marin'izay tena hoe tsy mivoy makany amina resaka hoe fiangonana ve na mampirisika ny olona hivavaka any aminao ve ianao anatin'le izy tsy miresaka toko-pivavahana mihitsy tsy miezaka miresaka toko-pivavahana manana ny inona moa zany antoko-pivavahana na ny groupement na ny fiangonana misy aza fa miezaka tsy miteny an'izany mihitsy fa miezaka miteny amin'ny olona hoe ity ny marina raha resy lahatra ianao enao foana ny mahafantatra an'io fa tiako anankiray gasikara araka le fanteneniko teo hoe ka io ane ireto olona manana mahafantatra amin'ny marina reto rehefa andeha io ao arinao de tsy maintsy hitambatra ho tonga antoko-pivavahana anankiray na ho tonga antoko anankiray de ireto le politéiste andresantsika reto koa tsy maintsy hitambatra ary efa akaiky io io lalana makany amin'ilay antsoina hoe adiny Armageddon io nouvel ordre mondial moa izy tsika zay ny tena malaza be any mikisaka makany io ary resahako mahitsy ary misy namantsika teto gasikaka anisan'le niteny an'ilo hoe anarana zao za tena miresaka mihitsy hoe tena fotoana mbe mbola ifampetsoana amin'ireo namana mpisehatra miresaka antoko-pivavahana tena ifandiniana mihitsy fa tena afaka manome porofo ara-baiboly tsy porofo araka ny eritreritry ny olombelona fa porofo ara-baiboly mihitsy miteny fa marina io anaran'Andriamanitra io Jesosy io eny ary makasirika pasteur Barty Rakotovoana anakilasainy fandarana na Jesosy ro amin'ity aly ity toka sotra betsaka anao gasikara tena mankasitraka tamin'ny fanasana ary raha misy ny fanasana ao arina zay araka ny teneniko taminao hoe rehefa ho avy moa ny fotoana any arina kely any mety mbola isy noresantsika makasika an'ilay antoko-ponona na ny antoko-pivavahana zay mety misy afahako mitondra ihany koa mety taratasy na porofo maromaro kely mihitsy amin'izany fotoana zany makasika ny fiainana ao anatin'ny fiangonana fa zay aloha tsy zay ny tena resantsika eto androany fa ny tena resantsika teto androany de miresaka fandarana inona ny marina zay mankasitraka ny mpijery miaino sy nanaraka hatramin'ny farany ary manatena miaona aminao raha misy zavatra manititika mankasitraka tompoko misaotra tompoko lahy makatelina tompoko vavy fanontaniana eny satsia ianao raha sitraka hoe namitrako an'izany pasteur ihany tompoko pasteur Barty Rakotovoa ve isan'ireo mpitondra fivavahana izay mametraka fa ny anao ny marina ary tsy vovonjy raha tsy manaraka ninao eny satsia tsia makasitraka pasteur isorantsika rehetra tandreko hatrany azafatelo gasikara aloha azavay kely le tsy teo nitenenako an'le tsy de zao satria tsy ny anano marina fa ny amin'ny baiboly marina zay makasitraka indrindra tompoko ay tsara mba azavain'ny olona isorantsika rehetra ny aranary toro taminay ty amin'ity alina ity mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray ary tompoko lasy tompoko veloma tompoko Chanel Maison de Beauté, nanolotra ho anao teo ny l'invité du jour. Chanel, au premier étage, centre commercial Saint-Thilo à Missat. Mateza tol manolotra anao ireo amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary.